Miarahaba anao manaraka ny météo. Anombohantsika azy ny misy ny filazana mahakasika ny haavona alin-drano izany, fampitandremana ho an'iny amorontsiraka atsimo andrefana miatratra aty amin'ny amorontsiraky ny Taolagnaro aty manomboka ny rahampitso ka hatrany amin'ny faharoan'ny volana jona. Koa manoloana izay izany, mpampiasa ranomasina iangaviana mba hitandrina ary hanaraka ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony izany hisorohantsika ny loza. Ny sary azontsika tamin'ny zanabolana androany kosa no andeha jerena. Maina ny andro tamin'ny ankapobeny izany nandritra ity tontolo andro ity ny saika nanerana ny Nosy ankoatra ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Fa ny rahampitso kosa indray dia efa manomboka mihamahazo vahana tsikelikely izany ny alizay na ny tsioka avy any atsimo atsinanana. Koa vokatr'izay ihany koa dia ahitana fidinana tsikelikely indray izany ny maripana, indrindra ho an'ny amorontsiraka atsinanana sy ny aty amin'ny atitany. Ho an'ny maripana ambony indrindra moa no tena voakasika ao anatin'izay. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ara, hisy ny aloha izany zavona vao maraina raha ny any amin'ny atitanin'i Menabe sy aty atsimo andrefana aty, ary koa ny ilany andrefan'ny atitany aty izany hanorana tandrivin-drahona ny any Vatovavy Fitovinany any. Hisy orana ihany koa ny any amin'ny distrikan'i Toamasina sy ny aty amin'ny faritra Analanjirofo ary Sava aty. Maina ny andro ho an'ny faritra sisa na dia somary holalovan-drahona ara indraindray ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty izany. Ny ampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany izay orana tandrivin-drahona izay ho any aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany aty, miitatra hatraty amin'ny faritry ny Atsinanana izay orana tandrivin-drahona izay. Mandrahona ny andro raha ny ilany atsinanan'ny atitany izay mety ho arahina orana tandrivin-drahona ihany koa ny takariva, indrindra ho any amin'ny faritry ny Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra ary Amoron'i Mania izany. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa, mandrahona ihany koa aloha ny andro raha ny any amin'ny tapany avaratry ny Nosy any izany. Ny maripanantsika ho an'ny Rapisa dia efa hahatsapana an'izay fidinana izay, indrindra ho an'ny morontsiraka raha ny maripana ambony indrindra eo amin'ny 26 eo izany ny ambony indrindra raha ny morontsiraka atsinanana, ny ambany indrindra 9 degré kosa any Vakinakaratra na ety amin'ny faritry ny ampovoan-tany. Ny Rapisa ny mafana indrindra ao anatin'izay dia ny any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy hatrany, mahatratra hatrany amin'ny 33 degré izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny Rapisa izay. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity andro androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.